Bijouterie Pantso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Tiara, manolotra ho anao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Takariva nisy tabotsy fasiva ny volana aprily taona 2024. Fifaliana indray tomboko lasy tomboko vavy no androsoako ao tokantranonao ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny LEJT amin'izao takariva izao. Faly manasanao ihany koa ny tenako anaraka izay fampahalalam-baovao izay hatramin'ny farany takany mahazatra anao hatrany. Dia ho atsidika aminao ety ampiandohana ireo lohatenim-baovao nisongadina ho an'ity anio ity. Andro faharoa hetsika salon du mariage et de la réception mitohy ny tolotra samihafa omendreo mpampiranty hita eny an-toerana avokoa ny fikarakarana manontolo ny fety aman-danonana. Vao sambotra tetsy akoron-drano i Clémence Raharnirina nitarika ny hetsika fitakiana ny fialan'ny ben'ny tanàna sy ny fanoherana ny taxi moto. Nilazany tsy asy ireo mpamily taxi raha toa ka tsy mivoaka ny filohan'ny FDAR. Tsy mbola nanaingany eo manana akory ny sambo tokony hitondra solika ho an'i Madagasikara raha ny vaovao navoaka ny RFI androany. Nandiso izany teo amin'ny page Facebook ny ministry ny angovo Andry Ramarson. Nanao tsy paipaika hanamboarana ny lalana ny mponina etsy Andrazara Ambodrapeto. Manaitra ny tompon'andraikitra izay tsy mijery ny tsy fahalavira ny foto-drafitrasa eny an-toerana ihany koa izy ireo. Miandry fankatoavana avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra 6 ny rafitry ny fikambanana association kodiaran-droa raha ny nambaran'izy ireo nandritry ny diabe nataony androany. Fa isan'ireo songadim-baovaony sampana fampahalalam-baovaony LEJT ireny natsidika taminao ireny fandao hidirantsika avy hatrany ary ny vaovao anatin'ny alahona. Fa mahakasika ny hetsika salon du mariage et de la réception avy hatrany no isantarantsika ny fampahalalam-baovao ho an'ity takariva ity. Andro faharoa ny hetsika salon du mariage et de la réception ny androany. Hetsika izay ahitana manontolo ireo rehetra ilaina amin'ny fikarakarana fety aman-danonana. Trano efa marobe misy karazany entana maro samihafa no hitantsika ety amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Samy manana tolotra miavaka ho an'ny mpanjifa ihany koa izy ireo mandritra ity hetsika salon du mariage et de la réception ity. Andeo arahantsika ny tsara ho fantatra rehetra mahakasika izay. Araka izao hita amin'ny sary izao hita manontolo etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina avokoa ireo rehetra ilaina amin'ny fikarakarana fety aman-danonana, indrindra ny fikarakarana ny fanambadiana mandritra ny hetsika salon du mariage et de la réception izay nokarakarain'ny Canal 7 Events. Ahitana mpampiranty marobe izay samy manana ny mampiavaka azy avokoa any an-toerana. Sakana ny fianam-bidy ho an'ireo izay manao famandrihan-toerana mandritra ny hetsika salon du mariage et de la réception avokoa ireo mpampiranty rehetra. Ny zavatra be da be ny tato aminay zahay mpanao service traiteur dia manana salle zay dia manana robe mariée dia manana rehetrarehetra izay ilaina animation gasigasy ohatran'izao. Totranay mandritra salon de mariage dia miavaka be satria sady tena mora be no azahoana totra cadeau be dia be izay olona rehetrarehetra mandalo eto aminay. Tsy ratsy-danja amin'izany koa ny fanaovana beauté anay dia tena mora be satria
be dia be mihitsy ny karazany ao anatiny natony ohatrana ka tonga ety amin'ny salon dia misy ihany koa ny promotion ny pose vernis ny pose faux ongle. Ny mampiavaka an'ity salon de mariage ity ato aloha zany ny tena hoe ahitana ny contrat anay ataoko hoe 70% contrat anay mandritra ny taona atao amin'ny salon de mariage ny tena ahitana anay. Mety hoe signé contrat ty mety hoe 20% 25% fa ny retour après salon zany ny tena maro be ny olona be dia be ny afa-posinay daty satria afaka nanao comparaison tsara le olona taty amin'ny salon satria maro ny prestataire aty amin'ny salon dia afaka nanao comparaison tsara mihitsy izy après salon zany faut cité daholo ny olona. Source.mg stand 49 misy anay dia manao tolotra maro be zay manomboka ho an'ny efa nanomboka tanimany moa izy ty fa raha pitsy man'izay mbola tsy nahazo dia tonga avy ety amin'ny palais de sport fa manome tolotra miafaka ho anareo foana izahay. Palia zany dia orinasa anankiray mamokatra vin de fruits en apéritif avy any Antsirabe izahay. Mampiavaka ny vokatra moa zany dia izy ty fa efa tsy vita avy amin'ny voaloboka fa vita avy amin'ny voankazo hafa toy ny voaroyazy ohatra mûr dia manasa anareo hitsidika ny stand 64 atao amin'ny salon du mariage palais des sports. Fivondronan'ireo matianina amin'ny fikarakarana fety aman-danonana ny salon du mariage et de la réception manaraka ny vaninandro ankehitriny avokoa ny asan'ireo mpandraharaha mandray anjara tamin'ny hetsika tanjony iraisan'izy ireo ny anome fahafampofeno sy anala fahasahiranana ireo mpanjifa maniry ny ikarakara fety aman-danonana na ihany koa liana amin'ny tontolony fety aman-danonana izay. APFN Analakely na APFN Andotapenaka zay partenaire officiel mandritra an'ity salon du mariage ty mandalova eto amin'ny stand numéro 47 manana tolotra be zay amin'ny chaise chiavari ho anareo zay manao réservation mandritra ny salon du mariage. Amin'ny salon du mariage zay moa zany dia hoe salon zay misy ny zavatra mahasamihafa anazy amin'ny andavanandro. Ny zavatra hoentinay ao amin'ny antina event dia misy remise zay amin'ny prix ny voiture. Raisitsika ohatra ny amin'ny tony V8 City Jeep ty. Raha prix normal zany zahay dia 1 million d'ariary. Fa amin'ny prix salon ty spécial salon zany hoe ho an'ny androany sy ny rapitso dia 900 000 ariary izay anankiroa. Isan'ny mampiavaka anay amin'ity zany voalohany indrindra ny resaka prestation zay miezaka ny manakaiky kokoa ny client zany amin'ny prestation anay zany mba mifampitsinjo raha ataoko mahitsy be le izy zany. Akoatr'izay misy ny resaka offre maro miposte wedding c'est gratuit omenay ny client raha makapaky ato aminay. Toy izay konkoa ny photobook toy izay ny photo grand format A1. Misy tokoa ny tolotra manokana zay amezana fahafampom-panjifa mandritra n'ity salon ty ho an'izay olona rehetra zany manao commande mandritra ny salon dia mahazo bouteille anankiray offerte akoatran'izay ny livraison gratuit sy ny personnalisation ny produit. Ohatrinareo tonga ato amin'ny stand ny 62-73 ato amin'ny taty maman mariage dia omenay gâteau gratuit nareo pour ny invité rehetrarehetra zany. Dia manao choix nareo hoe tête de cortège ve ny tianareo sa sonorisation ve ny tianareo dia mahazo promotion be nareo. Ny tolotra omenay an'ny mpanjifa ato amin'ny lova déco dia misy any remise izay ataonay. Izany hoe raha ohatra hoe manao an'ny table de mariée zay ohatra zao hitantsika zao manao an'izao zay isan'andro raha raisitsika ohatra hoe 450 000 ariary dia ny hena ho 250 000 ariary. Fa izy io manakery ho an'ireo olona izay manao ny réservation ato anatin'ny fotoana izay anaovana ny salon zany zay zavatra izay. Mbola itoeram-pitso alady ny hetsika salon du mariage et de la réception manankeratra amin'ny rampitso ihany koa ireo tolotra rehetra samihafa voalaza tetsy ambony. Hetsika izay anasana hatrany ireo rehetra efa tonga nitsidika teny an-toerana sy ireo mbola tsy nandalo teny ihany koa. Fafampohan'ny mpanjifa raha teo no tanjon'ny mpikarakara Canal 7 Events ko tongava maro ary.
fa ankoatra ny akanjo sy ny kojakoja ilaina amin'ny mariazy dia androky ny fety ihany koa ny toerana andraisana ny fety sy ny sakafo ho an'ny mpanatrika amin'izany. Maro azo isafidianana izy ireo no sady manana tolotra etsy amin'ny salon du mariage et de la réception ihany. Nitsidika teny an-toerany Andralaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala ka mitatitra amintsika ny fivoarana misy eo amin'ny sakafo rehefa fety izay sy ny fivoaran'ny tolotra omen'ireo espace ihany koa. Andeha horantsika ary ny fanadihadiana nataon'izy ireo mahakasika izay. Niainga tamin'ny sakafo aroso eo ambili ny sakafo rehefa mariazy na alonam-panambadiana hatrizay. Nivoatra amin'ny fakana sakafo izay alany tena amin'ny latabatra manokana iray na buffet izany ary tonga amin'ny buffet sur table indray amin'izao fotoana. Araka ny tolotra omeny akanjo sofinenako eny Mandrosoa Ivato izay mandray anjara amin'ny salon du mariage et de la réception eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena. Paikadinay moa zany sakafo ezahanay atao tsara tahaka ny hatramin'izay moa zany dia ny prix ezahanay atao abordable ho an'ny olon-drehetra zany. Ohatrohatranao izay hoe sakafo miatsara zany zany hoe manaraka tendance manaraka chef malaza. Zany hoe ny menu moa zany ezahana ovaina isa-taona dia manaraka ny zava-baovao. Ohatra hoe taloha zao tsika tsy nahita zany hoe buffet sur table fa ny amin'izany zao ny angatan'ny olona dia tsy maintsy manao an'izay angatan'ny olona zany tsika. Ilay izy koa mihaino ny demande client koa zany hoe inona ny tadiavan'ny client dia miezaka manaraka an'izay demande misy aminao zany. Misy koa ireo espace izay miezaka manao izay mampiavaka azy. Toy ireo manome tolotra maimpoana ka tsy manofa toerana ho an'ireo mpivady na mpikarakara lanonana mihoatra ny roanjatolona. Toy ny espace sotsara eny Andranovelona Ilafy. Nahita ianao izy ianao nametraka fanontaniana hoe espace gratuit nenay eto Androany satria izay ny offranay plus de 200 personnes ny olona tonga zany hoe ny olona invitenao dia mahazo an'izay espace gratuit izay ianao satria misy offre spéciale nataonay aty amin'ny salon du mariage amin'izao fotoana izao dia manasa anareo izay mba ho tonga afaka ahafahanareo mijery hoe ohatrany ahoana ny fandalina fotoana amin'izay. Manjifa ato aminay izao dia misy an'ity malaza mihitsy buffet à gogo ity izay ilay izy izao. Buffet à gogo seulement 50 000 ariary izay izao mipaky atolotray miaraka amin'ilay espace gratuit plus de 200 personnes izy dia gratuit koa ny espacenay manana izay espace any Andranovelona Ilafy. Tsy kera sy zavatra takian'ireo mpikarakara lanonana sy mpifety ny fananana tokotany malalaka miala kely ny renivohitra. Ahitana izany tolotra izany eny amin'ny salon du mariage et de la réception. Ny zaridainanay satria 2 hectares en fait ny zaridaina ahafahan'ny client surtout ny olona tia manao événement champêtre izay ny tena mampiavaka anay dia ankoatran'izay konkoa ny sécurité ny toerana misy anay tena calme sady azo antoka tsara. Araona ny sakafo manao sakafo? Tsy manao sakafo aloha izay hatreto fa ny olona nefa afaka mitondra traiteur avy any ivelany tsy misy droit. Ankoatr'izao dia tolotra momba ny mariazy sy fety aman-danonana maro no hita eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Hiditra amin'ny andro fahatelo sady farany izany rahampitso. Andro faharoa amin'ny salon du mariage et de la réception ankasitrahana hatrany ianareo efa tonga maro be tao anatin'izay 2 andro voalohany izay. Rahampitso ny farany amin'izay hetsika izay dia manentana anareo hatrany izay ho tonga ety an-toerana ety amin'ny Palais des Sports ety satria dia maro ny tolotra ho hitanareo ety zany ny fihenam-bidy ihany koa avy amin'ireo mpampiranty tsirairay avy ireo dia ety ihany no ahitanareo an'izay fa aorian'ny salon mety efa tsy misy tsony izay dia izay no antony antsonay anareo ho tonga maro be indray rahampitso famaranana 10 ny volana Avrily. Aza dinoina andro farana salon du mariage et de la réception andihany 7 eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina rahampitso 3 ariary monja ny sara-pidirana. Fanahitana savorivory teto an-drenivohitra androany. Raha nikasany anao hetsika fitakiana ny fialan'ny ben'ny tanàna, ny Nandriatsitohaina sy ny fanafoanana ny taxi moto i Clémence Rarnirina sy ireo mpanarady azy dia voasambotra tesy Ankorondrano ity farany ny maraina teo. Antony fisamborana ny tsy fahazahoana lalana tamin'ny fanatanterahana ny hetsika hoy ny tompon'andraikitra rany fanazavany. Etsy ankilany nefa nilazany tsy asy ireo taxi eto an-drenivohitra raha toka tsy mivoaka ny lehibeny. Ankoatr'izay maro ihany koa ireo fangatahana nataon'izy ireo nandritry ny hetsika androany. Andeha horantsika ny akon'izay eo amin'ny rindran-tsary ny Idolphe Rakotiniana. Maraina tokony ho tamin'ny 10 sasany tany ho any no voasambotra tetsy anoloan'ny Henri Fraise Ankorondrano i Clémence Rarnirina filohan'ny FTAR nandritry ny hetsika nataony androany ho fitakiana ny fialan'ny ben'ny tanàna
nainandretsy toaina sy ny fanafoanana ny taxi moto nentina anaovana fanadihadiana ty sy fiadanana izy ny maraina io ihany raha ny fampitam-baovao ataorin'izay ny toy ny etsiky ny mpamily taxi ny tandahatra manoloana ny lapan'ny tanàna ny findra teo amin'ny garany soarano ary ny toy teny tany mena be ankoron-drano nosakana ny mpanao fihetsiketsehana taxi mbola niasa androany ankoatra ny fanoherana ny taxi moto sy ny fitakiana ny fialan'ny be ny tanàna nanampitrotraka ny etsika ny mpamily androany ihany koa ny famoahana tsy misy atakandro any Clémence Rariny Rina nanambarany tsy asa ihany koa izy ireo manomboka amin'ny alasinainy ho avy izao raha toa ka tsy misy valiny ny fitakiana ataony dia nisy ny fisamborana natao ho an'ny présidenteny taxi koa noho izany antondavatra zany dia eto zany zay manao zao fanambarana zao aloha ny amoahana tsy misy atakandro ny présidentenay manaraka izany rehefa hita moa zany zao fa nalaina izy dia manomboka eto zany zao dia mitonitolona ary ho anisy afisy isaky ny taxi zay hoe avoay ny présidentenay aorinan'izay dia mangataka ny taxi ville rehetra zay mba tsy hisy asa mandra-pisin'ny fivoahan'ny présidente sy mandra-pisin'ny hoe zavatra tapaka eo anivon'ny samy taxi satria ny zavatra mampalahelo dia izao isika taxi zany raha misy miady dia misy koa ny zatra tolorana foana zatra fahanana vary any ambavany dia aleo iady eo fa sitranay mba misy tombontsoakelo anay ka noho izany aleo zany hoe rehefa zay ny fantatry ny ao amin'ny fitondrana mety dia aleo ataon'ny taxi moto ary aloha ny asa fizahay taxi hijanona tsy asa mandra-pisin'ny fivoahan'ny présidentenay ary eo aorinan'izany zay moa zany efa nametraka fa eo amin'ny resaka etra zany raha ohatra indray ka tsy misy mifamahana ny resaka tolona zay efa nataonay dia manetan'izay mba tsisy andohetra aloha ny taxi rehetrarehetra mandra-pisin'ny vaovao tokony ady aminay voatotohina tanteraka ny fifamoivoizana tamina toerana maro teto andrenivohitra androany vokatry ity esika ity notapahina ihany koa ny lalana rehetra miazo ny lapan'ny tanàna ny maraina teo efa tamin'ny 12 oratany ho any vao nisokatra tamin'ny ampahany ireo lalana mamakivaky any Analakely iny nilaza ny commande ny CIRGN teny an-toerana fa noho ny fanaovana etsika tsy nahazahoana lalana no antony ny samborana ny Clémence Rariny Rina fangataham-panazavana mahakasika ny etsika ihany koa no ny tanana azy teny fiadanana nisy alalana tsy nahazo lalana zany izy ireo no nanao an'izay fihetsiketsana zay ary zay natonga anay hoe na nisy ara le intention rehefa tsy mahazo lalana izy dia tsy maintsy mandray fepetra ny ato amin'ny filaminana ahafahana mametraka an'ilay filaminana zay ho an'ny be sy maro izy no nitarika anisan'ireo nitarika zany hoe hidina andalam-be hanao an'izay fihetsiketsehana zay dia nitarika an'ireo taxi maromaro tany amin'ny 30 hatramin'ny 50 tany no efa nitaritany niaraka taminy dia mila nalaina zany izy manazava an'izay satria tsy nahazo lalana izy tsy nahazo lalana zany izy tamin'ny préfecture na misy taritasy fa tsy niaraka niara-dalana zany fametrany an'ilay taritasy io dia tsy nahazo lalana izy dia zay no mila mamaly mikasika an'izay fandikan-dalana zay izy anao mafisin'ireo mpamily taxi fa mamelona ankohonana ary isan'ireo mpiasa sahirana ara-pitadiavana izy ireo mazana nefa no iarany tsindry no sady tsy mba misy tompona ndraikitra mihaino mihitsy izy ireo tonga nanohana ny etsika teny an-toerana ihany koa moa ny teo anivony antoka RMDM ny takariva dia tonga nanohy ny etsika fitakiana amoahana ny filohany teny anoloan'ny tobiny zandary akady lalana ireo mpitondra taxi ampiaradia amin'ny Clémence Rariny Rina fanavokany RFI androany fa tsy mbola nanainga tany eo manakory ny sambo saika hitondra solika ho any Madagasikara toy ny fifanolanana misy eo amin'ireo orinasa mpanafatra sy mpanjinjara solika amin'ny fitondrana malagasy ina noho izany ny vokadra-tsy aterany eo amin'ny fiainan'ny vahoaka indray ankilany kosa nefa dia namaly ny tsy fahamarinana izany tao amin'ny page Facebook ny ministry ny angovo Andry Ramarson ary no amafisiny ny fanambarana navokany office pirenena ho an'ny akoranafina ny OMH fanadihadiana irantsika amin'ny Andry Lalaina Andry Amasy Stéphane Rakoto Malala araka ny loram-baovao anankiroa mifanaraka ny sambo hitondra ny solika matsina Madagasikara amin'ny volana Mai dia tsy mbola niainga tany Sultana Domane ny fariny rano lasa teo io nanokafan'ny radio RFI ny vaovaony androany
Voalaza tao fa ny tsy firosoan'ny fampiresahana ny fitondram-panjakana malagasy sy ireo vondrony orinasa mpanafa rasim-panjara solika no anton'izany. Olana mampikatso izany ny tsy fitovian-kevitra ao anatin'ny fampiresahana ho an'ny fametrahana vitsolika vaovao sy ny tsy mbola fandoavan'ny fanjakana ny trosany amin'ny vondron'ireo mpandrarahany solika. Miteraka olana goavana amin'ny fiainam-pirenena mety ho fahatarana na tsy fahatongavan'ny solika raha tsy ilaza afa-tsy ny famovozana sy ny herinaratra. Sehatra roa isan'ny ankina fiainam-bahoaka nefa ireo. Maharitra 10 andro ny faharetany dian'ny sambo mitondra solika manketo Madagasikara. Raha nambarany talejalan'ny OMH, Ofisy Pirenena ho an'ny Ankoranafo, Jean-Baptiste Olivier, tao anatin'ny fanadihadiana ataony RFI hatrany. No mafisiny tany fanambaran'ny nivoaka io takariva io izany, fa ho an'ny fanafarantsika solika ho an'ny volana Aprily, dia efa niainga avy tany amin'ny Sultanat d'Oman ny sambo Afni Azia ny 7 Aprily, ary tonga amin'ny seran-tsambon'ny Tomasina eo anelanelany 12 ka hatramin'ny 20 Aprily ho avy izao. Ho an'ny volana May kosa dia efa nankatoavana ny 7 Aprily teo ihany koa. Nanamafy sy nitondra fanazavana atao amin'ny pejy Facebook-ny koa ny ministry ny angovo Andry Ramarson fa nisy tokoa ny fampidiniana tao amin'ny fitondrana sy ireo vondrony mpandrarahany solika ary samy mitondra ny heviny rotonta. Efa mifampiresahana tamin'ny banky iraisam-pirenena sy ny tahirim-bola iraisam-pirenena raha teo izany ka nolavy ministra ny fanambarana fa hisy fahatapahana ny famatsiana solika sy ny filazana fa tsy ambarke ny solika nafarany GPM. Fa velotaraina ny amin'ny tsy mbola fisokafan'ny seranam-piaramanidiny Nosy Be ireo mponina any an-toerana. Na dia efa misy tompona ndraiky mpanjakana maromaro aza nidina tany an-toerana, nitarika dinika ho an'ny fanokafana ny seranam-piaramanidiny Fasen, izay midika izany fa tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ny fiainan'izy ireo. Izay ny ankamaroany dia manana fivelomana miankina amin'ny sehatry ny fizahantany. Andeha ohatra antsika ny tatim-baovaon'ny Andra Lalena Andriamasy-Sidolphe Rakotiniaina mahakasika izay. Amanosy be toerana azo tsy diana azy dia isan'ireo lohalaharan'ny fizahantany Nosy Be. Saika mifandraika amin'izany avokoa ny antom-pivelomany ankamaroan'ny mponina, isan'ireo nahita faisana ho valanetana Covid-19 izy ireo. Ny andrandra sy ny antsoantso ny tokony hanokafana indray ny seranam-piaramanidiny Fasen ireo mponina sy mpisehatra fizahantany any an-toerana, ary mbola mitohy hatramin'izao izany antso izany. Eto zegny magnano antsoavy amin'ny nareo mpitondra fanjakana eto Madagasikara satria ny vahoaka Nosy Be zegny hatreto indrindrandrindra moa ireo mpisehatra fizahantany tegna ny hoe miaigna agnatin'ny fijaliagna satria efa misy taogno roa mahery zegny tsy nibiafany aéroport agny. Ke hita zegny le décret zay naboakany ireo mpitondra fanjakana igny fa misokatra zegny aéroport fa ny eto Antananarivo ihany. Fa kanefa vahoaka ny raiky fogna tokony atao zegny ny hoe ny égalité de traitement ho an'ny vahoaka satria samby sahiragna tagnatin'ny confinement igny ny vahoaka rehetrarehetra zany. Ke mangataka zegny ny tegna ko eto hoe mba hijerevanareo akaiky zegny fagnabiafagna io aéroport Nosy Be satria io koa mahita antsika fa io ndray nisokatra ny eto Antananarivo miala bakagny en Europe zegny ny havanay sy ny hoe la famille namagna sasany dia eto Antananarivo zegny ny mijotso fa kanefa ny RN6 zegny hitantsika robaka. Donc talohany mandeha baka ambanja zegny mandeha Antananarivo vita ny 10 heures de temps izo donc voire 24 heures farany malaky 48 heures 72 heures ka noho zegny tsy misy varina ny vahoaka raha miala bakagny en Europe mijanona eto amin'ny aéroport Ivato dia andeha par terre ho an'ny Nosy Be zegny noho tsy fiabiafany io aéroport Fasena. Efa nisy tompon'andraikitra ambony tonga tany Nosy Be tamin'ny volana Martsa teo niarany dinga tamin'ireo mpitondra sy solotena mponina ary ireo mpisehatra ny fizahantany. Efa nambara tamin'ny filan-kevitry minisitra ny 13 Febroary lasa teo koa fa isan'ireo seranam-piaramanidina iverina isokatra andrasidina raisam-pirenena Nosy Be tsy mbola tanteraka nefa izany hatramin'izao. Oui, mbala tsy misy zegny io ma sahalany hoe mandeha zegny satria politique haitsika baka politique zegny hoe bon io miteny rô karazagna fampanginan-jaza nefa zegny ny vahoaka zegny tsy voly zegny mitaregny ary hitatsika zegny mitamotserasera marobe ny vahoaka indrindra rô volaniko mpisehatra fizahantany tegna matsapa hoe sahiragna noho tsy fabiafany io aéroport. Inona ny antony? Ny atao hoe fa 70% ny vahoaka ny Nosy Be miaigny amin'ny resaka hoe fizahantany zegny kanefa izy zegny tonga tagny rô fa ny vahaolagna le hoe tonga de action zegny mbola tsy nisy zany. Tsy misy afa-tsy sidina anatiny ihany hatreto no azon'ny seranam-piaramanidiny Fasen Nosy Be ho raisina. Mampitombo fandanian'ireo mpizahatany nefa raha mbola andeha sidina na fitaterina an-tanety miainga avy eto an-drenivohitra ka mahatonga ireo mponina angataka amin'ny fisokafan'ny seranam-piaramanidina indray. Fa maharary ny mponina ny faratsy ny lalana eny Andrazara Ambohidrapeto eny na ny moto aza tsy afaka fa tosika satria malama ny lalana rehefa avy ny orana rany fanazavan'izy ireo.
Tapa-kevitra araka izany ny mponina fa anao tsipaipaika mandridina ny 3 hetsy ariary teo ny vola voangona izy ireo tamin'izay tsipaipaika izay. Ankoatra ny tsara sitrapo, ny vidy vato sy nanome ranontany ampiasaina ao amin'io fanamboaran-dalana io. Manaitra ny tompona andraikitra hijery akaiky ny fanamboaran-dalana eny an-toerana ny mponina. Andeha rahantsika kosa ny fanadihadiany miaro sorozo ravaka sy rivinirina tekaleo mahakasika izay. Tsy lavitra, 9 kilometatra miala ny renivohitra no misy an'Andrazara, commune Ambohidrapeto, 5 mampikilainy mponina ny lalana. Tapitra treto ny rarivato, ny ambiny kosa somary mikitotoana ary malama rehefa amin'ny fotoana mahavy ny orana. Na moto aza tsy afaka fa atosika. Sahirana ihany koa ny fiara mandalo eto, any ka raha misy marary dia lanjaina amin'ny bao. Ty aminay zany fandriampahalemana aloha voalohany indrindra tsy milamina mety. Dia raha miantso gendarme zay dia le lalana ratsy. Dia normal izy tsy tonga ety aminay ety. Dia misy foana ny trano vaky ety. Na amin'ny andro atandro ary ety aminay ety dia misy trano vaky foana. Dia tsy mbola nahazo valy teny mafapo zay dia tsy maintsy nandray andraikitra zay hoe nanamboatra an'le lalana. Le fokon'olona tsy maintsy nandray andraikitra mba nanamboatra an'le lalana. Marary ny mponina ny faratsian'ny lalana. Ka tapa-kevitra izy ireo fa anao fity tsy mba hetra. Mananika ny 500 teo ny tokantrano samy nanome izay voiny tamin'ny alalan'ny tsipaipaika. Hoentina hanarenana ny ampahany amin'ilay lalana 200 metatra. Ny asa kendrena atao, asiana ranontany sy vato-boda ilay lalana mba tsy ho kohony riky. Ny vola voangona aloha nahazo zany zay teo amin'ny 300,000 ariary teo. Dia nisy nanana zay tsy rambony tanany vidy vato, nanome ranontany, sy ny materiel ankoatran'izay moa dia nanome sasany. Ka dia manentana anareo zay mpitondra fanjakana, tompona andraikitra ambony rehetrarehetra. Ampure zay fa mijaly. Efa nisy ny fampanantenana hanamboatra ny lalana tamin'ny volana septambra ho iatrany ny mponina. 7 volana aty aoriana nefa mbola izao tsy zarazara izao ihany ny fotodrafitrasa ka nahatonga ny fokon'olona miezaka manarina ilay lalana arak'izay vita mandritra ity farany herinandro ity. Efa ara-dalàna ny rafitry ny fikambanana association kodiaran-droa amin'izao saingy mbola andrasana ny fanomezana fahazoan-dalana avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra raha ny nambaran'izy ireo. Ny vohitra nandritry ny fihaonan'ireo misehatra amin'ny taxi moto tesy Andotapenaka androany. Tontosa ihany koa ny dia be nokasain'izy ireo natao saingy isorohana ny fifanandrianana tamin'ireo fiara karetsaka izay efa nanao hetsika meloteny an-toerana dia nasiana fiovana ny lalana nokasain'izy ireo ale. Nanaraka akaiky ny zava-misy sy mitatitra amintsika amin'izay moa i miaro sorozo ravaka sy rivinirina tekaleo. Araka ny toromarika efa ny fanomezan'izy ireo, ny fampitona teto anoloany ny kianja maki Andotapenaka ry zareo misehatra amin'ny taxi moto. Na ny gadona aza ny tamin'ny 12 oratoandro tsy mbola nanainga ny diabe ny fanarahana raha tsy adiny ray sasany taorian'izay voatanteraka izany. Ny antony, nisy ny fampahafantarana fa ara-dalàna ny rafitry ny fikambanana AKD, association kodiaran-droa. Naseho teto ny taratasy manamarina izany miaraka amin'ny boky mirakitra ny satan'ny fikambanana. Mbola andrasana amin'ny commune Antananarivo renivohitra kosa nefa ny fanomezana fahazoan-dalana. Ty ny récépissé dia ty ny statut. Natao zay mba ahafahana mijery an'ilay hoe rafitra mara-dalàna amin'ilay sehatra familiana sy fitateran'olona kodiaran-droa. Dia rehefa mamorona asa ny olona dia atao amin'ny sehatra ny ara-dalàna izy atsarainy izay fomba famorona ny asa zay. Any amin'ny resaka fahazoan-dalana sisa no endrasana amin'ny commune. Ny ampifondronana ny mpisehatra amin'ny taxi moto eto an-drenivohitra, izay no antony diabe no tanterahan'izy ireo androany. Efa manana vina hanavahana azy ireo ny taxi moto ara-dalàna, saingy aorian'ny fahazoana ilay fahazoan-dalana no ampiarana an'izay ho iatran'ny fanazavana. Tranga isan'ny nahiny ny mpanara-baovao ny hoe
fifanandrina ny taxi moto sy ny fiarakaretsaka izay samy nandray anjara amina hetsika avokoa tamin'ity sabotsy 9 aprily ity. Isoroana ny mety ho fikorotanana indrindra nanapa-kevitra ny ivily lalana ny taxi moto mandritra ny diabe izay ataon'izy ireo. Ny diabe karakaraina androany saika hoe iodina ho any amin'ny ville izay misy taratasy efa nazahoan-dalana moa zany reto zavatra reto ho any amin'ny ville izay nefa ny nono izay zavatra miseho any amin'ny ville izay ihany koa misy olona izay ohatrany hoe manatsato sy ohatran'izany dia nametraka amin'ny fahendrena taxi moto izahay tsy iodina any. Tsy mivoana amin'ilay taratasy. Zay ny ilazana azy raha ohatra ka fa efa nisy fifampiantsoana tamina manam-pahefana teo nametraka ny lamina hoe ery sy ery no azonareo andehanana d'après ny zavatra misy eto amin'ny tanàna ary izay efa nametrahana ihany koa hoe izahay rehefa any misy manao zavatra dia tsy ho any izay satria mametraka amin'ny fahendrena aminay izay to. Nipaika ny tamin'ny 12 ora sy sasany atoandro roso ny diabe nataon'ireo taxi moto niainga teo amin'ny kianja Maki Andotapenaka saingy tsy nihazo an'Analakely. Ny tandrozotra namakivaky any Ampasika indray izy ireo ny toy teny Anosizato nihazo an'Agadimbahoaka. Nahatra teo amin'ny adiny iray teo eo ny diabe no tanterahany ireto taxi moto ireto niainga avy any amin'ny kianja Maki Andotapenaka namakivaky ny lalana hatraty Agadimbahoaka ary araky ny toromarika avy amin'ny tompon'andraikitra ny mpitarika an'zareo moa zany dia hiverina montsy ny kianjan'ny Maki izay toerana niaingan'ny diabe izy ireo. Fa mila mafisina ny fandrindrana sy fiatrehana ny loza voajanahary. Tahaka izay ihany koa ny tranga hafa mety ho ateraky ny fiovaovan'ny toetry ny andro ny sekretera jeneraly governemanta. Isan'ny miara-miasa amin'ny Madagasikara amin'izany ny firenena mikambana amin'ny fanaovana tombana amin'ny fampihenana ny loza sy ny tandindon-doza. Nisy indrindra ny atrika samy resaka momba izay no tanterahana tamin'ity herinandro ity andao arantsika izay. Fampahafantarana ny voka-pikarohana sy ny tolo-kevitra ary ny fahaiza-manao mifandray amin'ny fampihenana ny loza sy ny tandindon-doza eto Madagasikara izay nangon'ireo ekipan'ny CADRI Capacity for Disaster Reduction Initiative niompana tamin'izay ny votoaty ny tiatrikasa ity. Miara-miasa amintsika ny firenena mikambana ka manolo-tanana amin'ny fanaovana tombana momba ilay RRC réduction des risques et catastrophes. Ny zavatra natao teto ny valiny avy hatrany aloha dia inona fa hitondra fanatsarana an'izay fandrindrana voalaza teo zay amina resaka GRC. Zany hoe karazana hoe mission préliminaire angamba tenenantsika azy natao nitsirika hoe iza daholo ka ny olona tokony mijerena amin'izany fanadihadiana izay atao zany. Dia nitsidika ny département ministériel tsirairay avy nijery ny secteur privé nijery ny association sy ny sisa dia tany no navondrona zany zay fanadihadiana zay natao zay ny isaky ny département na ministériel io na secteur privé na ino dia tokony hanana zany paikady ny gestion des risques zany hoe zany paikady hanalefahana na ietrehana ny mety ho loza rehetrarehetra zay mety hitranga. Amin'ny alalan'ilay cadre de sanday izay vina hatramin'ny taona 2024 no ahafahana mijery ny hoe aiza ho aiza isika eo amin'ny fampihenana ny loza sy ny tandindon-doza. Inona no efa vita ary inona no tokony mbola atao sy fanatsarana. Namafisiny sekretera jeneraly ny governemanta fa mila amafisina ny fandrindrana sy ny fahaizantsika miatrika ny loza voajanahary. Rivo-doza tondra-drano. Voakasika izay ihany koa ny tranga hafa mety ho ateraky ny fiovan'ny toetr'andro toy ny haintany na ihany koa ny fiakaran'ny hafanan'ny tany. Fa totosa tamin'ity herinandro ity avokoa ny ankamaroan'ny fifidianana filohan'ny Université Mpanjakana manerana ny Nosy. Betsaka ihany koa ireo faritra efa namoaka ny valim-pifidianana izay ahitana ny filoha hiasa mandritry ny 3 taona eo anivon'ny université izay indray. Nisy ireo vaovao, nisy ihany koa ireo efa voafidy antsoroka ny asan'ny fandroany indray.
Nizotra mpilaminana ny fifidianana amin'ny ankapobeny fandehany amin'ny faritry Mahajanga no ho tanterina amintsika ato anatin'ity fanadihadiana iarahantsika amin'ny Eriko Sambatra ity. Totoso androany avokoa ny ambara tonga mpifidianana teo anivon'ny Universitény Mahajanga. Isan'izany ny sojaben'ny faculté des sciences sy ny médecine. Teo ihany koa ireo lehibe ny sampam-pampianarana samihafa sy ny filan-kefim-pitantanana. Profesora Andriana Mbinina Blanchard no voafidy ho filoha hitantana ny Universitény Mahajanga mandritry ny 3 taona indray. Ny lazy ity farany favonany hiara-iasa amin'ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongany ho fampandrosoana ny université hiadidiny. Ho an'ny faritra hafa kosa voafidy fandroana ho filohan'ny Universitény Toliara i Dr Razafy Arsan manantena tamin'ny latsabaton'ireo faritra 4 mandrafitra ny faritany Toliara. Voafidy fandroana tahaka izay ihany koa ny profesora Mamy Ravelomanana ho an'ny Université teto Antananarivo. Ireo filoha roa ireo izay samy nampanantena fa hanomeny tsara kokoa noho ny teo aloha amin'ny fitantanana ny anjerimanontolo-panjakana. Dr Diny Razanakolona kosa ny ho an'ny Universitény Toamasina. Dr HDR Aimé Richard aza lalaina kosa no voafidy ho an'ny Universitény Fianaran-tsoa. Mbola andrasana kosa hatreto ny vokatra any amin'ny faritra hafa. Fafanamby ny ametraka label Made in Madagascar mba hipetraka ho reare ny vokatra sy ny asa tanana malagasy raha ny nambarany ministry ny asa tanana Sophie Ratsiraka. Isan'ny ady ho atao ihany koa ny ministry ny asa tanana ny momba ny papier antemoro izay tsy hita afa-tsy eto Madagasikara ny akora fototra anaovana io vokatra io ho fanomezan-danja ny vokatra malagasy dia notokanana ny zoma fahavalo ny volana aprily lasa teo ny tsena natokana ho an'ny asa tanana etsy amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Andeha rahantsika ny tatitra mahakasika idayary. Azo sokajiana ho vavahady voalohany ahafahana miditra eto amin'ny nositsika ny seranam-piaramanidina. Toerana maneho taratra amin'ireo mpiavy ny kolontsaina malagasy. Ny ahafahana manasongadina ny vokatra avy eto an-toerana indrindra no nahatonga ny Ravinala Airports nametraka tsena ho an'ny asa tanana izay mitsinjara ho toeram-pivarotana miisa 5 Kendrena hanome lanja ny asa famoronana sy anana ny mampiavaka azy avy ny entana ranty amin'izany. Ahafahan'ny mpanjifa manana safidy amin'ireo karazana haikanto sy asa tanana misy eto amintsika. Betako ve, rary vita amin'ny rofia na taretra, tenona amin'ny landy, sary sokitra sy ny maro hafa. Fanamby ny ametraka ny label Made in Madagascar mba ho reare ny vokatra sy ny asa tanana malagasy. Tiany olona ny asa tanantsika nefa matetika miainga aveto izy ny fantatra hoe vita malagasy fa tonga ny ivelany dia mitondra anarana hafa fa ny antsika izany ohatrany hoe atao ankilabao atao tsy hita. Ao anatin'izay ny fedivanay ny fisian'ny papier antemoro izay fantatra fa nisy fotoana nisy disadisa tamin'ireo nosy etsy akaiky Mauricianina fa hoe napetraka zareo ny déposena ny marque papier antemoro nefa tsy misy antemoro mipetraka any raha tsy aty amintsika satria na ny hazo nahazona ny papier antemoro tompoko dia endémique izany hoe avy eto fa tsisy manana an'io hazo io raha tsy ny malagasy ihany. Ho fanohanana ireo mpanao asa tanana miantso ny fahaiza-manaon'ny MED Madagascar Entreprise Développement ny tompon'andraikitra mba hampaharitra ny varotra asa tanana ao amin'ny seranam-piaramanidina. Isan'ny tombontsoa sy tranony mpisehatra amin'izany ny fiofanana momba ny fitantanam-bola, ny varotra, ny resaka hetra ary ny tolotra ho an'ny mpanjifa azy ireo.
Efa fanadihadiana mahakasika ny fanatanjahantena taranja baolina kitra kosa indray. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany tetsy amin'ny kianjana tany katsaka Itaosy ny Champions League Atsimdrano. Fifananana baolina kitra ho an'olona 12 eo anivon'ny fokontany 420 misy eny Antananarivo Antsimdrano, loka goavana no noman'ny Antsimdrano Action. Efitry ny solombavam-bahoaka Andry Ratsivahiny izay voafidy teny an-toerana sady filohan'ny komisiony fanatanjahantena eo anivon'ny anteny miram-pirenena. Andefa rantsika ny fanadihadiana mahakasika izay ary. Ankoatra ny fotodrafitrasa dia vaindohan-drarano mpitantana ny commune indrindra ny eny ambanivohitra ny fitaizana sy fikolokoloanandreo tanora ao aminy mba tsy ho voataona amin'ny filan-dratsy. Ho an'ny commune Androibe Antsahadita ao anatin'ny distrikna Antananarivo Atsimandrano izao dia tosika kely ho an'ny tanora izay efa matanjaky ny asa an-tsaha no nentiny be ny tanàna. Fanomanana andresana raha raha-batana dia efa fiainandreo isan'andro dia mampiasa vatana satria ny ambanivohitra dia tatsaha mahay baolina kitra eo fa kosa eo amin'ny hoenty-manana tsy mahampianatra amin'ny teny an'izany mbola anaovana ihany avy ihany koa ho an'ireo izay mba vonina ny tany amin'ny jirena an'ireo atao hoe katitakely ny ambanivohitra ny tanindrazandreo indrindra ianareo zanak'ampelezana. Isan'ireo mandray anjara ny fananana ao an-taranja baolina kitra karakarain'ny solombavam-bahoaka Antananarivo Atsimandrano ny commune Androibe Antsahadita izay manana ekipa 3. Torak'izany koa ny commune Alatsinainy Ambazaha izay miantso firaisan-kina ny roapolona. Ny tanjonay zany dia mba iraisantsika vahoaka Alatsinainy Ambazaha hinana tsara amin'ity Champions League ity taratra ray ity iombonam-po iraisan-tsaina manoloana zao fifananana ty Atsimandrano zao. Koandao raha ina isika vahoaka Alatsinainy hanampy ny tanorantsika. Tosika sy tanketsa ho an'ny tanora raha teo ny fananana Champions League Atsimandrano izay karakarain'ny fikambanana Atsimandrano Action Sport. Ny tanjon'le fifananana dia raha miresaka zao tsika fanatanjahantena dia miresaka ekipa nasionaly rehetrarehetra fa ty tena aloatsorina baoly pokotany ty fanoatsaraina ka zay tena isorana ministera amin'ny fijerena ny aty fotony. Eny amin'ny kianjana Tankatsika Itaosy no vinavinaina anaovany lalao famarana ity fananana ity. Kianja izay nangatahan'ireo tanora sy ben'ny tanàna Bemasoandro Itaosy ary ben'ny tanàna rehetra eny Atsimandrano mba ho amboarina ho sintetika sy manara-penitra. Namaly izany avy hatrany misy ny tanora sy ny fanatanjahantena Tinoka Roberto. Baoly pokotany izy zareo teo fa baoly communal na baoly aty amin'ny district fa tena lafatra ny organisation ary milamina tanteraka koa ny etsika natao teto androany ka dia mampirisika zay raha mbola manentana. Eto koa moa nisy ny fangatan'ireo solombavam-bahoaka sy ny ben'ny tanàna mikasika ny anamboarana n'ity kianja tia dia anampitondra teny ihany koa ny filohan'ny Republika Andry Rajoelina fa dia ho totosaina manomboka amin'ny herinandro ambony ny étude rehetra ary atao manomboka tsy ho ela zany ny fanamboarana n'ity kianja ny Bemasoandro. Nozaraina ho vondrona 2 avatra sy atsimo ireo ekipa 3 avy isaky ny commune amin'ny total 420 eny amin'ny district Antananarivo Atsimandrano mandray anjara n'ity fananana ity. Izay ireo voalohany samy ahazo lela vola 5 tapitrisa ariary avy no hiatrika amin'ny Poule des As. Nosokafana tampony ofisialy androany tena mikianjana Tankatsaka Itaosy ity fananana ity. Fa vavaon'ny kolotsaina kosa indray isan'ny serasera mampita afatra feno ho an'ny rehetra ny mozika sy ny tononkira. Tanora marobe amin'izao no mivelatra eo amin'ny tontolon'ny kanto amin'ny alalan'ny fihirana na ny fanavaozana ny hira nataon'ireo mpanakanto teo aloha. Isan'izany Elei izay mivoy ny gadona tropikaly. Navoatra ny manokana ny antony nisafidianan'ny hira no avaoziny sy ny afatra finosin'ny tononkira. Natao an'ny sokajy taona rehetra ny hira iangaliny ity mpanakanto ity. Talenta sy fitiavany efa fony fahakely kosa no nampirazy raha ny fanazavany. Elea mpanakanto malagasy mipetraka any ivelany mitondra ny gadona tropikaly. Efa misy hira 10 mahery ny navoaka anisan'izany tsy vahoatako Mamany Rokia ary mbola betsaka ny hoavy ny fitirina ihany koa dia hoavy. Izany natonga nanao hira dia anome fahafampo ihany koa ny mpankafy dia ny afatra ho an'zareo manarahana amin'ny page ofisialiko Elei ELEY fa ao ny ahitana ny fandaharam-potoanako satria elaela ny janona eto Madagasikara. Fa eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany saingy mahakasika kosa ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19.
Mitombotra ny sotsaretina vaovao momba n'ity valanaretina Covid-19 ity ao Chine na dia misy tanàna na hiboka vonjy-maika aza. Ampiasaina avokoa ireo hopitaly voatokana handray ireo marary, saingy voafetra ny toerana ao amin'izany raha ny fanazavana. Anavao ny fomba izahany ireo mampiaia ho voakasiky ny valanaretina indray ny manam-pahefana any an-toerana araka ity tady vaovao tanterina antsika ety. Nahitana sotsaretina vaovao indray ao amin'ny faritra andrefany Chine. Araka ny tarehimarika nivoaka, mihoatra ny 4,3 ny isan'ny tranga. Mahatratra 2,4 ireo tranga tsy nahitana sotsaretina ety ivelany. Hatreto, mibahana ao amin'ny faritanin'ny Jilin ny tsimikaretina izay miisa 2,700. Amanarivo ny Tsikila ny isan'ireo voamarina fa mitondra ny Covid ao Shanghai ary 2,4 ny isan'ireo izay tsy maneho ny sotsaretina ety ivelany. Maneho ny fiboahana vonjy-maika ny tanàna analefahana ny fianaky ny valanaretina. Mandray hatrany ireo marary ny Covid ireo hopitaly lehibe ao an-toerana izay ahitana fandriana 5 alina. Nilaza ireo manam-pahefana fa hanao fizahana faobe amin'ny alalan'ny fampiasana asidi nukleika. Ny fitiliana faobe amin'ny antigenika no mbola miatra manerana ny tanàna androany. Efa amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany. Miamafy ny fifanandrina ny fitondram-panjakana Burkinabe miaramila amin'ireo jihadiste. Amam-bolana maro izay no efa nanome baiko ny anadiovana sy akan'ireo tanàna eo ambany fitantanan'ny jihadiste sy ny filohan'ny tetezamita any an-toerana. Ankilany, mezaka manafika ireo toby miaramila ihany koa ireo jihadiste andehorantsika ny fanampim-baovao mahakasika izay. Mitohy hatrany ny fifandonana misy eo amin'ireo jihadiste sy miaramila Burkinabe. Farafahakeliny 12 sy mpirotsaka an-tsitrapo-4 no namony ainy taona Misigima avaratra ao Burkina Faso. Nanipazan'ny andian'olona mitam-piadiana obus ny toby miaramila tao an-toerana n'izy mateo izay narahana tivitra vararaka. Manodidina 20 raha naratra ary fitaovana maro koa no simba tamin'izany. Tsy nahazoana tatitra kosa tamin'ireo andian'olona no heverina jihadiste izay tompon'antoka. Fanafiana ny tranga nandritra ny hetsika miaramila manokana izay manadio ny faritra amin'ireo jihadiste. Politika ny fitondrana ny ameranana ireo tanàna maro eo ambany fiahiny. Nambaran'ny Lieutenant Colonel Damiba fa vao maika aza hiamafy ny hetsika ara-miaramila hiadina amin'ireo jihadiste. Efa nandritra ny fandraisan'ny fitondrana tamin'ny volana janoary teo no nanakianany ny fitondrana teo alohany ho tsy nahavita ny ninana alohan'ireo fikambanana jihadiste. Hatramin'ny atombohan'ny fanafiana nataon'ireo jihadiste tamin'ny taona 2012 dia farafahakeliny ny 2000 ireo efa namony ainy ary ray faingo 7 tapitrisy ireo nitsomponenana. Fandeha hipitany amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray isika. Ho tanterahana rapetso alahady 10 ny volana aprily ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana voalohany ao Frantsa. Misy 12 ireo kandida mandray anjara amin'ity fifidianana filohan'ny Repoblika fahadimy ity. Ny 14 ny volana aprily ho avy izao kosa no hanatanterahana ny fifidianana fihodinana faharoa amin'ireo kandida roa mitarika voalohany raha toa ka tsy misy ny kandida mahazo ny atsasa manila ny vato andehorantsika ny tady vaovao mahakasika izay. Rahampitso no hanatanteran'ireo mponina ao Frantsa ny fandatsaham-bato amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho amin'ny 5 taona manaraka. Ny 14 aprily ho avy izao kosa no fihodinana faharoa amin'ireo kandida roa mitarika raha toa ka tsy misy mahazo ny 50% ireo vato ireo ny kandida nirotsaka hovidiana. Ny komuna tsirairay any an-toerana no mikarakara ny fifidianana amin'ny alalan'ny fametrahana birao fandatsaham-bato maromaro. Misy 12 ireo kandida mifaninana amin'ity fifidianana fihodinana voalohany ity. Ahina ho betsaka amin'ireo olona voasoratra anaty listim-pifidianana no tsy hifidy amin'ity taona ity. Araka ny fanadihadiana, mahery ny 300 ireo mponina nilaza fa tsy mahafantatra izay kandida hovidiana. Anisan'izany ireto olona teo amin'ny tsenan'ny Paris izay nanao ny heviny mahakasika ny fifidianana ireto. Chaque 5 ans, je me dis que j'attends le deuxième tour, alors je fais quand même toujours un premier vote parce que
malheureusement, je trouve que les votes blancs ou l'abstention ne sont pas suffisamment pris en compte quelque part dans la réflexion populaire et par rapport aux candidats. Donc du coup, je me dis qu'il faut quand même que je vote pour quelqu'un. Donc ça se dessine vaguement, mais franchement, je pense que dans l'isoloir, ça sera au dernier moment. Je suis vraiment déçue. Entsankilany efa nandray anjara tamin'ny fifidianana sahady ny ankamaroan'ireo gadra ao amin'ny fonjan'ny Fleury Mérogis ny alarobia 9 aprily lasa teo. Ao amin'ny foben'ny ministeran'ny fitsarana no hanatanterahana izy ireo izany. Marina fa manan-kery ary saina toy ny vaton'ny voafonja any amin'ny firenena rehetra ny vaton'izy ireo. Ny farana omaly zoma 7 aprily ny fampielezan-kevitra ho an'ireo kandidà miisa 12. Tsy mifanalavitra ny valin'ny fankana hevitra natao tamin'ny olona maromaro mialohan'ny fifidianana rampitso ho an'ireo kandidà roa nisongadina. Mitarika 920 isanjato ny filoha Emmanuel Macron arahin'ny Marine Le Pen amin'ny salanisa 420 isanjato. Vinavonana ho toy izao kosa ny valin'ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa mitarika 250 isanjato ny filoha Emmanuel Macron mifanandrina amin'ny Marine Le Pen amin'ny salanisa 270 isanjato. Efa izao kosa dia hoatsidika aminao ny vinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso alahady 10 ny volana aprily. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ao amin'ny faritra Diana, ho tandrifindrahona kosa ao amin'ny faritra Isava, 3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ifandimesa ny rahona sy ny masoandro ao Boeny, Melaky, Sofia ary Betsbook, 3 degré Celsius ihany koa ny vinavinana ho maripana ambony indrindra. Anorana tandrifindrahona any amin'ny faritra Laotra Mangoro, Analanjorofo ary Atsinanana, 4 degré Celsius ka hatramin'ny 3 degré Celsius ny maripana vinavinaina ho amin'izay faritra izay. Ifandimesa ny rahona sy ny masoandro ao Bongolava, ho tandrifindrahona kosa ao Itasy, eto Analamanga ary Vakinakaratra, vinavinaina ho 12 degré Celsius ka hatramin'ny 4 degré Celsius ny maripana. Ho tandrifindrahona ihany koa ao Morony Manisy, Matsiatra Ambony, ifandimy ny rahona sy ny masoandro ao Orombe, anorana tandrifindrahona kosa ao Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, 12 degré Celsius ka hatramin'ny 7 degré Celsius ny maripana. Ifandimesa ny rahona sy ny masoandro ao Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy, eo anelanelan'ny 12 degré Celsius ka hatramin'ny 3 degré Celsius ny maripana. Ada izay vinany mety ho toetry ny andro izay tompoko lahy sy tompoko vavy no nanakatona tanteraka ny fiarahatsika indray ho an'ity takariva ity. Ankasitrahany ianao naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Manome fotoana ho anao amin'ny alatsinainy ho avy izao indray. Veloma tompoko. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mada.com. C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Tiara nanolotra ho anao teo ny Le JT. La saveur ultime des fruits.